Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny Tenin'Andriamanitra amin'ny famakiana azy ary koa handray ny hafatra tsara ny mofon'aina nomen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 29 jona 2026, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe manapaka ny fahefany ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ampianaro lalanao aho Jehovah ô, dia handeha amin'ny fahamarinanao aho. Ampiraiso ny foko hatahotra ny anaranao. Hidera anao amin'ny foko rehetra aho Andriamanitra Tompo ô. Hanome voninahitra ny anaranao mandrakizay aho, fa lehibe ny famindram-ponao amiko, ary efa novonjenao ny fanahiko tsy ho any amin'ny fiainan-tsy hita ambany indrindra. Amen. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray kapoaky ny famonjena aho, ka hiantso ny anarany, anaran'i Jehovah aho. Hanefa ny vadiko amin'i Jehovah aho e, ny eo anatrehan'ny olona rehetra. Ianao no anaterako. Fa anaty mpisarana. Ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalema. Haleloia, haleloia! Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao, ry Jerosalema. Aleloia, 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 aleloia. Hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra Anao izahay fa novelominao, omenao tombon'androm-pahasoavana amin'izao herinandro vaovao omena anay izao koa. Ahazoanay mandre ny Teninao, handray ny hafatra tsara amin'izany fitiavanao izany. Koa midera sy mankalaza manome voninahitra ny anaranao masina izahay, Tompo o. Tompo o, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Hiasa mahery aminay ny Fananao Masina hamantaranay fa Andriamanitra manapaka amin'ny fahefana Ianao. Dia mba ny fitahianao hatrany izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity, Ravina Malala, dia hitanao amin'ny Filazantsara soratan'i Marka. Marka toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny faha 34. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nanatona an'i Jesoa ny mpanora-dalàna anankiray, izay efa nahare ny niadiany hevitra tamin'ny Sadiseo ka nahalala fa namaly azy tsara izy. Dia nanontany azy hoe, Ny didy manao ahoana no voalohany amin'izy rehetra? Ary Jesoa namaly hoe, Ny voalohany dia izao, Mihainoa ry Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany. Koa tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Ary ny faharoa dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe noho ireo. Ary hoy ilay mpanora-dalàna taminy, Marina izany, Tompoko. Tsara ny lazanao fa iray ihany Andriamanitra, ary tsy misy afa-tsy Izy. Ary ny ho tia Azy amin'ny fo rehetra sy saina rehetra sy ny hery rehetra ary ny ho tia ny namana tahaka ny tena, dia mihoatra lavitra noho ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra hafa rehetra izany. Ary raha hitan'i Jesoa fa namaly tamim-pahendrena izy, dia hoy Izy taminy, Tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao, ary tsy nisy sahy nanontany Azy intsony. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina ho antsika nokana ny antsika teo, Marka toko faharoa 12, ny andininy fahavalo 28 ka hatramin'ny fahefatra amby 30, mitantara namalian'i Jesoa ny fanontanian'ny mpanora-dalàna momba ny didy ny voalaza eto. Inona no tsapa? Valinteny feno fahefana. Izany indray ny valinteny feno fahefana. Mampiaiky ny manam-pahaizana. Izany ry havana. Maro ny didy ao amin'ny lalàna izay nomen'Andriamanitra an'i Mosesy mba harahana teo amin'ny Israely. Kanefa, na ny mpanora-dalàna izay natao hoe mpahay lalàna aza dia tsy afaka mandahatra izay didy lehibe amin'izy rehetra ka nanontany an'i Jesoa. Avy hatrany dia namaly Jesoa. Voafehy sady voafintina ary nalahatr'i Jesoa tsy am-pisalasalana ny didy tamin'ny valinteny mazava izay nomeny. Ny voalohany dia ny fitiavana an'Andriamanitra ary ny faharoa kosa fitiavana ny namana. Didy lehibe roa tsy afa-misaraka ireo. Niaiky tamin'ny fanajana ilay manam-pahaizana amin'ny lalàna ka hoy izy hoe, Marina izany, Tompoko. Toy ny olona avy nampianarina ilay mpampianatra lalàna iray eto. Ny valinteny feno fahefana koa dia izao, mampangina ny fahavalo. Izany koa ry havana an-tsapety, mampangina ny fahavalo. Rehefa voavalin'i Jesoa ny fanontaniana dia resy lahatry ny fahamarinan'ny valinteny ilay mpanora-dalàna. Tsy nanaiky fotsiny fa nanamafy mihitsy fa tsara lavitra noho ny fanatitra ireo didy ireo. Tafatera tsara ny fahefan'ny Tompo satria Ireo voasokajy ho nitsangana ho fahavalony ka namandrika azy amin'ny fanontaniana dia manaiky ankehitriny. Notohizan'i Jesoa tamin'ny endrika fitsarana sy ny resaka ka nilazany fa tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ilay nanontany. Mbola fisehoan'ny fahefana hatrany izany. Vokany, tsy nisy sahy nametra-panontaniana intsony. Tsy nila niteny mafy Jesoa fa ny valin-teny feno fahendrena dia ampy nampangina ireo nitsangana ho fahavalony. Izany ry havana, saino izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra ny valin-teny feno fahefana nambaran'i Jesoa satria nampiaiky ny manam-pahaizana izany ary nampangina ny fahavalony. Tompo o, mivavaka aminao izahay ao amin'ny firenenay, ny amin'izay rehetra atao ho fanarenana marina izany, ny hahazoanay mandinika ihany koa ny fotoana itondrana am-bavaka ny Fiangonana, hahazoana manomana ny fihaonambem-pirenena izay apetraka feno am-pelatananao Jesoa ny amin'izany. Dia hiasa mahery amin'ny firenenay Ianao. Tompo o, sitrano ireo marary, ampinono ireo azo manjo, ampaherezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona ary dia mba ny fitahianao izay rehetra. Miasà ianao Jesoa amin'ny ady miseho lany etsy sy eroa, ary ampiherezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro, ny amin'ny fianarana mbola ataon'ireo zanakay niomana hanala fanadinana, ireo asa fivelomana, ny fitaizana ny zaza izay ao anatin'ny fakan-drivotra. Samy apetraka eo am-pelatananao Jesoa, dia mba ny fitahianao izahay. Dia miarova anay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho an'ny hava rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.